Alakamisy fa 12 volana aogositra 12 toko lasa toboko vavy ampitiavana no irahananao ary anasananao ihany koa ny anaraka hatramin'ny farandray ny fampahalalam-baovao eto amin'ny fahitalavitra MATV. Ankoatran'ny vaovao politika izay hotaterina amintsika amin'ity takariva ity, ezahana hoentina amintsika ihany koa ny sehatra ekonomika, ny lafim-baovao momba ny fanabeazana sy ny manodidina azy ihany koa dia hotaterina amintsika izany. Araka ny fanambarateo dia asainay zany ianao anaraka ny fampahalalam-baovao hatramin'ny farany ny sehatra politika aloha izay nanomboantsika ny vaovao ary amin'ity takariva ity. Tsy mbola nanamafy ny firotsahana tsy amin'ny fifidianana filoham-pirenena manaraka izao Andriamatoa Pierrot Rajonarivelo izay filombonahitry ny antoko MDM niona tamin'ny mpampalala vaovao ny tenany ary nanambara fa na iza lany amin'ny fifidianana filoham-pirenena dia tokony hanovely rano amin'ny fanatanterahana ny fanorenana ifotony ho an'ny Madagasikara. Ndao raha tsika ity farampanazavana ity. Tsy efitra mifanohitra fa mifameno ny fifidianana sy ny fanorenana ifotony hoy ny MDM atarian'ny sénateur Pierrot Rajonarivelo nadritra ny fionana tamin'ny mpanao gazety androany sy teny amin'ny Louvre Antaninarenina. Nambarany fa tongotra abiandakana ny fanatanterana ny fifidianana ary tokony aorian'izany no anaovana ny fanorenana ny fotony. Ny antsony tokony anaovan'ireo kandida rehetra ho filoham-pirenena vely rano ho amin'ny fanatotosana ny fanorenana ny fotony i Pierrot Rajonarivelo. Manao antso avy zany ny MDM amin'ireo kandida rehetrarehetra tsy akanavaka ny tsirairay mihitsy aza mba hanao karazana vely rano, hanao karazana fanomezana antoka fa ivohany zany fanovana ifotony zany ary koa mba atonga n'le hoe ina moa izy ny fandraisan-tanana rehefa vita io fifidianana io ho an'izay lany na iza ny lany io dia manao antsoavo ho an'ireo kandida tsirairay ireo mba ho iantso koa amin'le fanomezan-tanana idirana amin'izay le hoe fanamboarana ifotony zay. Anisan'ireo kandida filoham-pirenena tamin'ny taona 2024 Pierrot Rajonarivelo raha nantaniana mikasika ny toerany amin'ny fifidianana izay totosaina ny 7 novambra izy dia mbola tsy nilaza izy na hirotsaka ho fidiana filoham-pirenena na tsia.